Makasika kosa ny fivoriany antemineram-pirenena vaovao dia Rahampitso moa no fotoana anatanterahana an'izay araraka ny fantatra dia efa vonona amin'ny fandraisana azy ireo ny lapan'ny Tsimbazaza itsiary ny fanadiadiana hoentina amintsika makasika an'izay. Vonona indray ny solombavam-bahoaka 720 izay voafita amin'ny fifidianana ny totosaina 20 desambra lasa teo ny lapan'ny Tsimbazaza. Androany dia nanatanteraka ny fanomanana farany amin'ny fandraisana ny fivoriana manokan'ny antemineram-pirenena ny mpandraharay ny ivon'ny tiandrom-panjakana ity. Fanadiovany ny anatiny sy ny ivelan'ny lapa no tanterahany io maraina io. Ny fivoriana manokan'ny antemineram-pirenena izay hisokatra Rahampitso amin'ny 100 ora. Andray ny asa amin'ny mahasolombavam-bahoaka azy ireo depute 720. Ny zoky olona indrindra raha tsy valaka Michel raika amin'ny 70 taona depute voafito tao amin'ny boriboritany voalohany eto Antananarivo ary raha zafy mahatratra Jean Christian 70 taona solombavam-bahoaka Ambalavao no hitarika amin'ny fotoana Rahampitso. Ny fifidianana izay ompikambana ampiromaritry ny antemineram-pirenena ny vaomera ao amin'ny tiandrom-panjakana ity no anisany ao anatin'ny fandaharam-potoana ny antemineram-pirenena. Ankoatr'izay dia mandritra amin'io fivoriana manokana hisokatra Rahampitso ihany koa no hifidianana amin'ny filohan'ny antemineram-pirenena.